Isika rehetra miaraka amin'i Andry Rajoelina. Aiza tsika rehetra? Zao an, mbola be dia be ny namantsika, mbola betsaka toerana aleha. Fa isaorako aloha ny tgv rehetra horakoraka be. Isaorako ihany koa reto namana tim miova fijery hanohana antsika. Itsika tsy hanavakavaka an'iza n'iza fa izay rehetra hiaraka aminay Fraolodine sy ny ekipa dia miaraka amintsika tompolahy tompovavy. Hamafisiko, henoy tsara. Fa iny lalana mbola ratsy iny a, dia efa misy budget dia ho amboarintsika le lalana io. Fa amboarintsika rehefa poa-drotsika dia misy 3 milliards tsy ampy amboarintsika ny lalana eto. Izany no teny aminareo fa tsy Bonjour sa tsy bonjour? Izy chef fiaja. Faharoa, hanangana orinasa eto tsika. Inona ilay orinasa ataontsika? Radio television fanantenana eto Ambatomaro. Ary ny mponina eto Ambatomaro manarak'izay, manarak'izay, manarak'izay. Ho ataontsika avo folo heny ny sosialy ataonay mivady tompolahy tompovavy. Manana, misy manontany hoe aiza ny vola anaovanareo an'izany? Manana hotel vitsivitsy izahay ka io hotel io vola miditra amin'io dia anampianay ny vahoaka tompolahy tompovavy. Izahay tsy mitady laza, izahay tsy mitady voninahitra. Fa miaro tsy manatsoa vahoaka. Ka raha misy voan'ny tsendry azo laina nareo, tongava aty amin'ny Raholdina tomponay tompon. Ary mankasitraka e. Horakoraka be amin'ity manova fijery. Tsy androany ihany tsika niaraka. Tsy amin'ny 29 any tsika niaraka. Fa miaraka avao antsika tompona. Amaranako kabary dia zao. Filoha lefitry ny Antenimierampirenena zao. Filoha lefitry ny Antenimierampirenena zao a. Ka mampanantena anareo fa tsy eto amin'ny boriborintany fahadimy ihany fa manerana Antananarivo dia anaovantsika asa sosialy daholo indrindra indrindra ny boriborintany voalohany sy Atsimondrano satria ao ny tanindrazako, taona lehibeako fa Antananarivo manontolo anaovantsika sosialy daholo tompona tompona. Izay ary fa manentana antsika, nareo miteny foana hoe efa lany, mbola tsisy naresy ahy teto, lany foana ary fa zao mila mifidy tsika 29 ary efa lany eo dia izay mifidy antsika miaraka amin'ny sefeja tompona anao arojato be tsika tompona. Hamaranako azy dia izao, hatramin'izay dia sahirana nareo mitady ahy, sahirana nareo hoe aiza ny ahitana ny député. Izaho dia candidat tsy an'ny tgv irery fa izay rehetra te hanaraka ahy na tim na tam na tom dia raisintsika daholo tompolahy tompovavy ary tsy misy zanak'i dada intsony na zanak'Ikalafa fa isika rehetra hiaraka amin'i Andry Rajoelina. Aleo alefantsika le hira anankiray le maro ny zava-bita azo entina antsika. Zao a, amin'ity mandahako manaraka fanintelony ity a, Fafanefana niaraka tamin'ny za mbola cst sy senateur dia ataontsika avo folo heny ny sosialim-bahoaka nataonay vady tompolahy tompovavy ary hisitraka izany daholo isika eto amin'ny boriborintany fahadimy. Filoha lefitry ny Antenimierampirenena zao. Marina sa tsy marina? Mbola tianareo filoha lefitry ny Antenimierampirenena ve? Mbola tianareo filoha lefitry ny Antenimierampirenena? Dia tsy boriborintany fahadimy ihany fa ao anatin'ny faritra Analamanga, faritra Vakinankaratra, faritra Itasy, Bongolava, anaovanay vaty asa sosialy daholo tokony hatokony. Ary ny boriborintany enina eto Antananarivo dia anaovanay asa sosialy daholo fa iangarantsika manokana boriborintany fahadimy. Ary mbola manamafy fa ho asiantsika radio sy télé afahan'ny tanora, afahan'ny zokiolona, afahan'ny rehetra miresaka amiko eto Ambatomaro tompoko tompoko. Aloha ny antsika any amin'ny fokontany hafa. Fa ny hafatra ataoko aminareo fotsiny dia izao, efa miteny nareo hoe ianao efa lany, lany foana tsika e. Ekena sa tsy ekena? Fa mila pôjo tsika amin'ity. Izao, tsika tsy tonga namana vao mavomavo, fa rehefa tonga namana vao volomboasary. Ka na iza na iza manohana an'ilay Voaolodinina dia miaraka amintsika tgv izay koa manohana an'ilay Voaolodinina. Dia isaorantsika manokana Tetiavantsika ireo tim miova fijery miaraka amintsika. Ary tsy androany ihany na amin'ny 29 foana fa mandritry ny taona, dimy taona dia hiara-hiasa amin'ny olona rehetra eto am-boriborintany fahadimy sy eto amin'ny faritanin'Antananarivo ilay voahodidina tompolahy tompovavy. Izay ary fa ataontsika aloha ilay Naivo a! Dia vita iny dia mahakivaky ny tanàna indray tsika. Rehefa ity. Hey! Candidat laharana voalohany eto Ambohiboritany fahadimy.